Miarahaba ny mpijery eto Tamatave izahay tarika Mashkata. Miarahaba anareo. Ao anatin'ny tour 2025 ny tarika Mashkata amin'izao taona izao dia porofon'izany tonga eto izay efatra mirahalahy ao anatin'ny mpikambana hoe misolo tena hitafatafa sy hiresaka aminareo amin'ny fandaharam-potoana nay eto Tamatave. Androany hariva izahay dia hanao cabaret ao amin'ny Saint Louis de Montfort. Izay moa ny fandaharam-potoana ka eto izay efatra mirahalahy hanazavazava ny fandehan'ny fampisehoana fa tena averimberina hoe androany ilay izy mba hahafahantsika mikarakara sy le hoe manomana ny hijery cabaret Mage 4 zay ka atolotra an'ireto namako ireto ny momba ny fandaharana momba an'izay. Androany moa zany le misy an'le finale ny Barea io, le Chan, de hisy projection vidéo ataontsika mba hanohanantsika hijerevantsika hanarahantsika mivantana an'le finale io androany manomboka amin'ny dimy ny toerana de efa misokatra hijerevantsika an'izay finale zay. Dia avy eo amin'ny sivy izay manomboka an'ilay cabaret. Amin'ny sivy ao amin'ny ilay toerana Saint Louis de Montfort, eo amin'ny route Soavita ilay izy. Ny vidim-pidirana 40 000 ariary. Point de vente ny ahitantsika ny tapakila. Ao amin'ny Maravilla Tanamakoa, ao amin'ny After Work, ao amin'ny foyer Saint Louis de Montfort koa ilay hanaovana fampisehoana io. Dia afaka miantso an'ity laharana ity koa raha ohatra ka hanao famandrihan-toerana, misy 34 46 477 63, averiko kely fanindroany, 34 46 477 63. Dia tsy adinonay koa fa eto Tamatave misy tarika manana talenta dia misy solontena ny tarika eto Tamatave anankiroa hiaraka aminay ao izay hanokatra ny lanonana. Iza moa izy ry zalahy le tarika? I Anarchive Band dia i Sidina, Rock Rock 501 dia misaotra betsaka ny zalahy mpanao rock eto eto Tamatave fa niara-niasa dia hitohy foana ny fiaraha-miasa e. Ia. Dia manaraka an'izay an, tsy tontosa itony zavatra itony raha tsy misy fanampiana amin'ny partenaire dia mba manararaotra izay aho hisaotra an'ireto partenaire ireto. Iza daholo moa lesy izy izay? Mankasitraka an'ireto mpiara-miasa ireto izany. Misy an'i Maravilla Tanamakoa aloha mandray anay, mandray anay ao izay mipetraka amin'ny fandalovanay eto Tamatave. Misy an'i Belle et Beau hikarakara ny bogosite an'ity bandy ity. Antoko izany io. Le Port Hotel dia Airtel, dia ny Sono, Z Sound, Rock 501 io partenaire anay eto izy, izy miara-miasa, bandy mpanao rock eto Tamatave manohana ny hetsika izay atao eto. Dia tsy adino koa ny haino aman-jely a! Fisaorana mitafotafo ny atolotry ny tarika Mash 4 ho anareo. Farany angamba ny fanamafisana, mitondra voandalana kely izahay avy any Antananarivo, misy ny t-shirt Mash 4 hatramin'ny farany, izay ny anaran'ilay t-shirt ntsika izany amin'izao. Dia mitondra izahay eo, afaka jifaintsika eny amin'ny point de vente sy eny an-toerana Ararivo eny amin'ny Saint Louis de Montfort, route Soavita. Amin'ny vidiny 3005 ariary. Ia. Asa adino a, ao amin'ny Saint Louis de Montfort, amin'iny lalana le hiditra any amin'ny Soavita iny a, de juste eo amin'le hiditra iny mihitsy a de mora hita le izy fa ao amin'ny salle d'oeuvre an-dry masera le izy a de mora hita be. De ankoatr'izay moa an, toy ny mahazatra ao anatin'io cabaret io a de tsy maintsy misy Zava-pisotro, aza matahotra nareo fa Jama no hanome an'izay zava-pisotro izay dia fisaorana amin'ny fiaraha-miasa dia tongava, aleo angamba averina eto am-pamaranana ny fandaharam-potoana raha ohatra ka résumena kely ilay izy manomboka amin'ny. Manomboka amin'ny dimy ny toerana misokatra hijerentsika an'ilay projection, ilay finale amin'ny Barea, dia amin'ny sivy izay tarika Mage 4 manomboka miakatra Hiara-hirevy tsika, hiaraka hankafy ny hira sy ny mozika ahafantarana ny tarika Mashkat. Dia momba ny point de vente, averimberina ihany ao amin'ny Manavilla, dia ao amin'ny After Work, dia ao amin'ny Foyer Saint Louis koa mandritra ny à partir amin'izao fotoana izao dia efa misy billet amidy ao. Dia mirary tontolo andro. Soa ho an'ny vahoakan'i Tamatave an! Dia rehefa avy eo izany ny fotoana ao amin'ny Saint Louis de Montfort. Hatramin'ny farany!